Amin'ny tare ravoravo ry avana no eonantsika indray azontsika iainy tenin'Andriamanitra, azontsika indray niafatra tsara ho anao koa amin'ny teny ity amin'ny mofinaina omeny tompo antsika. Ho aminao reny ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tompontsika. Amen. Alarobia 10 septambra 2024 ibanjinantsika lohateny manao hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana idera sy ankalaza ary ame voninahitry n'Andriamanitra isika. Manompo masoka amin'ny tenibohitra aho, avaiza ny famonjena ahy? Ny famonjena ahy dia avy amin'ny Jehovah mpanao lanitra sy ny tany. Tsy mba velany angozozana ny tongotrao, tsy rendrena ny mpiaro anao, ino tsy matoana rendrena mpiaro an'Israely. Jehovah mpiaro anao, Jehovah fialofanao eo amin'ny ankavananao. Amen. Senda unja ni fiainako kaitu ni tenako tsy mahita ta izano mba iaino ny fitarainako tsy misy afa-tsy Jesosy irery Sabata Jesosy miaraka aminao fahianao no sakaiza tsy mety mandao Jesu pamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko uvidina manomboka Izanoderajo izarelaza rasenda fifanena katojo izay irena kalavorare izay ata izanomba omena ny tsantapiobina tsy misy afa-tsy Jesosy Sabata Jesosy miaraka aminao fahianao no sakaiza tsy mety mandao Jesu pamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko uvidina manomboka Sabata Jesosy miaraka aminao fahianao no sakaiza tsy mety mandao Jesu pamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko uvidina manomboka Ivavaka isika. Andriamanitro azo ataony ianao ka mitondra fahavelomana ho anay satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ary mame voninahitra ny arinao masina izay tompo ary dia mahatsiaro ny tenany akomalona ny fahamasinanao fa mpanauta izahay koa manatonao mpanetreteny izahay mamindrafo aminay ary mamela ny elikay no niavitra nentin'i Jesosy Kristy ho anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo, hamaky iainy ny afatra avy amin'ny mofinaina izay dia taria amin'ny fananao masina mba hamantarana ny sitraponao aizanay miorina amin'ny finoananao kaoka hitombo ny finoanay aminaron'ilay Jesosy Kristy mpamonjy anay nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny mofinaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny filazantsara araka ny Marka. Marka 5:5-20
ka hatramin'ny faefatra amin'ny telopolo. Mivaky toy izao anaran'i Jesosy. Ary nisy vehivavy anankiray izay efa narary 12 taona sady efa niaritra zavatra be tamin'ny mpanaofana fody maro ka nandany ny fananany rehetra nefa tsy nety sitrana fa vao mainka ny anarary kokoa azy. Koa rehefa nareny amin'i Jesosy izy dia nakeo ivoany namaky ny vahoaka ary nanendry ny lambany. Fa hoy izy, na dia ny fitafiany ihany aza no voatendriko dia ho sitranao. Ary niaraka tamin'izay dia ritra ny loharanon'aretina ka hatsaroany tao amin'ny tenany fa sitrana izy. Ary niaraka tamin'izay dia fantatr' Jesosy fa nisy hery niala taminy dia niodina teo avoan'ny vahoaka izy ka nanao hoe, izy zany nanendry ny lambako izany? Fa hoy ny mpianany taminy, hitanao izao vahoaka mifanety aminao izao ka hoy ianao va iza nanendry ahy? Ary nijery manodidina izy izany vehivavy izay efa nanao izany. Fa raiky tahotra sady tora-kovitra vehivavy satria fantany izay natao taminy. Ka dia nakeo aminy izy ka nenkoaka teo anatrehany ary nanambara tamin'ny marina rehetra. Ary hoy izy taminy, anaka, ny finoanao no nasitrana anao, mandehana soamatsara ary sitrana amin'ny aretinao. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy, ilay mpamonjy antsika, ilay Jesosy Kristy izay tokony inonao mba azonao ny fiainana. Ny finaina ho antsika anio ny vakena tamintsika teo, filazantsara araka amin'ny marika 5:5-7:30 dia milaza ilay tantara maneho fahasitranan'ilay vehivavy narary nandritry ny 12 taona no ampitain'ny filazantsara eto amin'ity soratra masina ity. Misongadina eto ry havana ny dingana izay nirosondra vehivavy, namelona ny finoany, ny fanantenany, ny fandrenesana ny amin'i Jesosy. Izany ry havana, namelona ny finoany sy ny fanantenany, ny fandrenesana ny amin'i Jesosy. Hitantsika eo 7:20 tapany voalohany izany. Niaritra zavatra betsaka tamin'ny mpitsabo raha vehivavy, sady koa tsy afaka niditra tao amin'ny sinagoga akory satria nosokajiny aretina maloto ty arety militaiza azy ity. Mafy tokoa izao toe-javatra lalovana izao. Ary azo ambara fa efa eo amin'ny lalan'ny fahaverezan-kevitra izy. Rehefa nareny amin'i Jesosy izy dia verim-panantenana. Nino izy? Fa asitrana azy Jesosy. Ny fandrenesany amin'i Jesosy dia ampitondra finoana ho azy. Raisoanao koa izany ry havana, ny finoana ao amin'i Jesosy. Fa ny faharoa asongadina eto izao ny hoe nanetsika azy anatina Jesosy ny finoany. Nanetsika azy anatina Jesosy ny finoany. Ny 7:20 tapany faharoa izany. Rehefa nareny amin'i Jesosy izy dia tsy nitomemem-pona fa nisetsika nataony. Namakivaky tanatin'ny vahoaka maro ary dia nakeo ivoan'i Jesosy ahafahany manendry ny lambany. Izany no lazaina fa mahatonga herim-po sy fanapahan-kevitra lehibe tao amin'ireo vehivavy ilay finoana tao anatiny. Na dia misy olana tsy maintsy hiadrana aza dia tsy mahasaka anazy tsy hahatratra ny tanjona ikasihany an'i Jesosy ireny. Izany koa ry havana ny finoana andrasana amintsika. Miezaka manaraka an'i Jesosy, miezaka manatona an'i Jesosy. Eny, miezaka manatanteraka ny sitrapoana. Ny havatra fahatelo omena eto dia izao ny hoe voapirofo fa mpamonjy mora azo Jesosy. Ary domenanao izany. Voapirofo eto fa mpamonjy mora azo Jesosy. Ny 9:30. Nasehon'i Jesosy fa misy vokany tsara fanapahan-kevitry ny vehivavy nino sy nanatona azy. Ritra ny loharanon'aretiny. Ny 9:20. Nahazo teny mamy tamin'i Jesosy izy, anaka, ny finoanao no nasitrana anao, mandehana soamatsara ary sitrana amin'ny aretinao. Mitondra fahasitranana. Andraisam-pahasoavana ny finoanan'i Jesosy. Ka hijoroa mandrakarivo izany. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra no mofinaina ny menao anay izay mampafantatra fa mamelona ny finoana sy fanantenana ny fandrenesana an'i Jesosy. Ka manitsika ny mpino anatina azy, hino azy. Voapirofo fa mpamonjy mora azy koa Jesosy manoloan'izany rehetra izany. Mivavaka aminao ary izay Tompo. Ameraka izao asa fitoniana filazantsara amin'ny fitiavanao anay izao. Amin'ny fiorenana amin'ny finoana an'ilay Jesosy Kristy. Ka hita ianao ireo tompona raika rehetra amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara. Manomboka hatrany amin'ny filoha, ireo birao mpiandraikitra foibe, ireo mpiandraikitra foibe, ireo mpiasa ambonana, ireo président sôdaly, ny fitandremana misy ny mpitandrina tsiraray, ny mpino isam-batan'olona rehetra, ireo menao famezam-pahasoavana sy zara ny teninao. Mba andeha alohanao ianao Andriamanitra.
omenao hery ny fahasalamana, finoana matanjaka fahaizana mijoro vavolombeninao ary miantso ny olona eo aminao. Anatanteraka roviana ny fiangonana. Toky ny fampitsinjo amin'izay atao iseho ny voninahitro Andriamanitra amin'ny fanekenao hamonjy izao tontolo izao amin'i Jesosy Kristy. Mivavaka aminao izay Jesosy, fotoana izay azonay mametraka firenenay am-pelantananao, mba hovonjenao ka hiasa mahery ny fananao masina eto Madagasikara. Sitrano tompo ireo marary no fanantenana ary tetoany ny asa fitsaboana. Ampirezinao izay azony manjo ary vonjeo ireo marefikiola ary ireo sahirana. Tao ny fiazakazahanay, ny asa aman-jara, ny fianarana, ny tokantrano, eny ny fikasanay tsara rehetra. Ampiaraka eo am-pelantananao Jesosy ilay manankaream-pahasoavana izany. Ny vavakay dia tao eny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay fanampahantra anay koa ny vavaka manao hoe: Ranay eo izay ny an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo anay anio izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny helikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ravina malala, raha isan'ny finoana ny hitsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ho hery ho anao. Andriamanitra ny fiadanana, izay nitondra an'i Jesosy tompontsika mpiandro lehibe hiala amin'ny maty, mitondra ny rano fanekena mandrakizay, iza ny hatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra no sitrapony, ka hiasa ao anatinareo izay kasitrahany eo masiny amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Amen. Teo an'Andriamanitra ery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.